Tutosa ny zoma teo tany fianaratsoa ny sony fifanara-piaramiasa eo amin'ny CTM na ny conférence de travailleurs de Madagascar matsiatra ambony sy ny CNAPS. Votoatin'ny fifanarana ny anaparitahana ny mahazava-dehibe ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara. Mbola vitsy ny mahalala izany atao hoe fiahiana ara-tsosialy, na dia efa betsaka aza ny ezaka vita andrahirim-pirenena tamin'ny fanentanana ny mpiasa sy ny mpampiasa. Ho fanohizana ny asa vita dia hiara-hiasa akaiky miaraka amin'ny sindikan'ny mpiasa izay mivondrona ao amin'ny CTM na ny conférence des travailleurs de Madagascar andrahirim-pirenena. Natomboka tamin'ny sinoy fifanaram-piaramiasa tao matsiatra ambony izany. Mbola lavitra ezaka ny asa izay tokony atao satria fantatsika fa dia mbola anatiny tsy fahalany tanteraka ny fahitanorazana eto Madagasikara. Izany indrindra no mampatonga ny kinapisa hijery hatrany ny fomba ahafahana manatratra andiakanjana kokoa ny tanjona. Izay no mampatonga ny hoe nisy fifanaraham-piaramiasa erahana amin'ny société organisation ny société civile eto amin'ny faritra eto Matsiatra. Anjaran'ny CTM manaparitaka ny fiarovana ny ara-tsosialy atao amin'ny faritra Matsiatra ambony. Andraikitry ity vondron'ny syndika aty ihany koa mamolavola sy manolotra ho amin'ny tahirim-pirenena ny drafitr'asa entina manaparitaka amin'ny mahazava-dehibe izany fiarovana ara-tsosialy izany anivon'ny mpiasa sy ny mpampiasa. Ary anjaran'ny kinapisa kosa ny manofana ireo mpikambana ao amin'ny CTM ahafahana manatanteraka ireo drafitr'asa voasorotry ny CTM. Natomboka ny alarobia 3 ary naharitra 3 andro ny fiofanana. Ny kinapisa dia mara sosialy azy dia nanao fanentanana ny mpiasa izy ary dia nanaiky ny sindika fa hiara-hiasa amin'ny kinapisa. Manomboka izao izany ny kinapisa sy ny sindika dia partenaire sosialy. Ankoatra ny sindika dia nahazo fifanava amin'ny kinapisa teto ihany koa ny mpanao gazety sy ny mpitsara. Amiko aloha dia tena ilainy koa ny resaka sarotra an'izao satria manamora ny asanay mpitsara amin'ny fisarahan'ny raharahany adinasa. Taorian'ny fifanana dia natsangana amin'ny komite regionaly anaramaso amin'ny fampafantarana ny olona rehetra ny fehiana ara-tsosialy izay zo fototra maha olona.